Zao milay aloha. Lasa anie. Ya 17, 18, 19, 20. Tonga soa nareo eto amin'ity. Ya, i Marc zany zao de maka Cours sary vaovao ty indray aho. Resaka cours zany le zavatra ataony de za zany tsy haiko fa za aloha prof fa za ny zavatra ampianariko an'zareo tsisy miditra anaty lohany de aleo zany alaina sary daholo zany de atao ohatrohatr'izay am'zay zany tafiditra anaty cerveau sa ahoana? Za zany tsy de mikatsa an'le fianarana intsony aloha za. Za efa te hiteraka. Efa te hanino? Te hiteraka. De ry zany hono am'izao fiainana moa efa hainareo fa zaza vao hitombo de efa hiteraka sahady raha anaty loha. Zany foana neny ry ngiahy. Za zao tamin'ny maraina vao nahavita logiciel fanaovana inona ty? Calcul na faisabilité ana projet de ohatra hoe misy projet tiana tanterahina de cautionner de calculer-tsika hoe azo atombo ve izy. Ay, zay. Le ry zany efa manana logiciel fanaovana ino moa izy ty? Ficalculena rentabilité ana projet. Ficalculena rentabilité na projet. Zay zany le ry zay. De anareo any an-tokantrano any raha manana projet tianareo atao de Alefa aty aminay fa alefa aminay zany. Le ry zany tena minimum marina un le million, ry. 1 million. C'est ah tena maty be. 1 million, 1 million aloha zao am'izao mbola promotion. Fa raha mora zany, fa raha mora 1 million zany. 1 million. Fa ny tena izy zao 5 millions. 5 millions tena hoe au cas zany fa Kojinavana izy ampy. Tena kôzinavana izy zany. Ya, tena marina. Pub ny fianakaviana. Ya, kôzinava zany alefa pub am'zareo. Ah, tena marina io zany. 2 minutes zany projet vidéo. Fa ny tena source an'le izy zany tanora va izy io mila manana projet mikasika momba ny asa de zay mila miasa zany azahoana tombony. Zay hitanareo nefa manam-pahaizana kely. Docteur io, doctorat. Eh, vandivandiny zany. Manam-pahaizana kely mbola hi-dépasse an'le efa Tsika haizana. mivaky tsika fa tsika be zany miketrika. Il faut mila miketrika dans la vie, sinon taraiky eo e. Abakeo ny hafa. Namanao sasany le manino? Le tafa de mahita anao tsy tafa de werawera hono tsy maintsy mandeha. Ke karahan'zay Werawera tsy maintsy mandeha. mandeha. Werawera tsy maintsy mandeha zany ke zay izy. Raha volaniko foagna zao de zao hoe anareo zany mila mifonce amin'ny fiainana sy ny tariny sy ny tariny sy ny tariny. Avy ambany mahay miakatra, mahay miakatra, mahay miakatra, mahay miakatra. Karahan'zany zany le izy ka Karahan'zay. Ya, karahan'zany zany fandehan'le raha de Zao zany ry zareo efa ho tapitra zany ty vidéo androany ty fa asiana ireo lahy hira kely. Ya, inona le hira atao aloha? Ah, sy ino moa le hira? Le ohatrany hoe Ataovy tonga any. Vavanolotra ho ako ataovy tonga any. Ya, hiranay zany e, hiran'ny Tamaigy. Ya. Veloma e, kiasy jiaby ho an'olona jiaby. Sady efa hainareo ihany ny Inona nafatsy ela farany? Nouveau coupe. Coupe zany. Na koa zany tiako alavana zao fa mbola ohatra miverina amin'ny bôzy kely de Ty zao mila de voatenitenina any am-pianarana nefa tsika tsy mikasika. Ya, zay. Rasta. Veloma daholo jiaby. Big Ya, up, big up ho an'olo jiaby mitandre.